Ity no zoma fahenina amby roapolo ny volana janoary 2024 ankasitrany anao mbola misafidy ny radio telenaka amin'ny zao atoandro zao indro omenanao ny lohatenim-baovao antsika. Fokotany tanambao Sotema, lehilahy iray 7 taona hita faty rery tao an-trano fonenana. Mahajanga faharoa mpamaky fasana roa lahy sarin'ny gendarmerie pirenena tao amin'ny commune Bekobay. Fandriam-pahalemana nitondra fanazavana mikasika ny nahafatesan'ny zandary tany Ambatoboenina sy nampitony vahoaka ny komandin'ny gendarmerie pirenena atao anatin'ny faritany ny Mahajanga. Tontolo iainany niaran'ny rohitra namboly zanakazo Akasia misy arivo ny fianakaviambe ny polisy pirenena eto Mahajanga renivohitra. Araka nitatsika tamin'ny lohateny teo iny dia ireny no satinam-baovao izay omenantsika amin'ity antoandro ity manasanao ampanajana anaraka ny antsipriam-baovao hatramin'ny farany ary manaritra ny araba tompoko lahy finaritra tompoko vavy. Trangam-piarahamonina avy hatrany no anomboantsika ny fotoana amin'ity androany ity. Nisy ny fatin'olona hita tao amin'ny fokotany ny tanambao Sotema omaly gaga sy talanjona ny rehetra fa ny fokon'olona tao an-toerana ihany no nahita ny tezavan-tranga ity tao anatin'ny trano fonenany izany olona izany no nahitana ny razana araka izao fanadiadiana izay atatery ny sitraka raharon-jatovy izao. Lehilahy iray 7 taona no hita faty rery tao an-tranony tao amin'ny faritra faharoa ao anatin'ny fokotany tanambao Sotema ny maraina ny alakamisy 5 ny volana janoary taona 2024 tokony tamin'ny 9 maraina teo. Mipetra-drery ity lehilahy ity ary tsy manambady amanjanaka. Mpivarotra fatapery eny amin'ny bariday kosa no asany. Mitantara ny zava-nisy teny an-toerana ny chef secteur ao amin'ny faritra faharoa eny amin'ny ity fokotany voalaza ity. Tamin'ny marandraina moa zay fombako foana matetika mandalo any amin'ny bureau fokotany aloha efa maraina dia za miverina avy any amin'ny bureau fokotany nisy le mpiarahamonina akaiky anazy teto nampandreta ao an-trano tao fa somary mba jerevy kely koa fa le rangaha ao ny ohatrany tsy dia hitany mivoavoaka teo dia efa naheno an'iny za dia nitsangana nandeha nijery taty dia nitsokolivana teo le izy jerevana ohatrany farazana fafaty zany tazana ao anatin'ny trano mikatona fa nitsokolivana tamin'ny fenetra. Raha ny fantatra dia tsy manana avana eto Mahajanga ity lehilahy ity fa avy any fandrina ka tonga tao an-toerana ny arivan'io andro io ireo mpiray fiaviana aminy. Tsy fantatro mihitsy misy aretina mitazona sa tsisy mety nisy mety tsy nisy tsy fantatro. Ny tena marina aloha zany za tsy dia mifanerasera taminy satria tsy diavana amin'ny vatana fa noho izahay mpiray tanin-drazana mahatonga ana présent eto androany aloha dia izay zany nahatonga ana eto androany. Raha ny fizahana nataon'ny BMS sy ireo mpitandro filaminana araka ny vaovao varay amin'ny toerana nefa dia maty noho ny aretina AVC ity lehilahy ity ary andro maromaro no nahafaty azy tao an-tranony satria efa simba tanteraka ny razany. Ny fokon'olona teny an-toerana kosa no nandray andraikitra ny karakarana razana niaraka tamin'ireo mpiray fiaviana aminy. Anio azoma 4 ny volana janoary no entina hody any fandrina ny nofo mangatsika n'ity lehilahy ity. Fa mbola lafim-baovao eo amin'izay trangam-piarahamonina izay hatrany nisy ihany koa ny mpangalatra taolapaty izay trahatehaka amin'izao fotoana izao ka dia Alidora Kotolala no mitatitra an'izay fanamim-baovao izay. Izy roa mirahalahy izay hitantsika amin'ny sary reto no tompon'antoka tamin'ny famakiana fasana tany amin'ny tanàna ny Ambovoatango commune rurale amin'ny Bekobay distrika ny Mahajanga faharoa ny daty ny 20 ny volana janoary lasa teo. Taolampaty milanja 17 kilao no lasa n'izy mirahalahy tamin'izay fotoana izay efa nitadiavana mpividy io taolana io. Taorian'ny fampitam-baovao azo ny gendarmerie pirenena avy amin'ny poste fixe any Bekobay dia nandeha ny fikaroana azy mirahalahy reto ka tratra niaraka taminy ireo taolana tamin'ny toerana izay nisy azy. Aravonary iny moa zany izay mpitandro filaminana ny gendarmerie any amin'ny poste fixe ny Bekobay dia nanao ny fikaroana dia nahasambotra olona anankiroa izay intsoina hoe Tatalson, 10 membre sy Tombosa. Nandritra ny fanadiadiana natao zany dia nanondro ilay toerana
zay nisy tolampaty zany izy mirahalahy zay tolampaty ana olona anakiroa zany vatan'olona anakiroa zay milanja eo amin'ny 17 kilôgrama ny fitambarana ka nandritra ny fanadiadiana zany dia efa nandesin'izy ireo nivezivezy tany Amboromalandy tany Amarovoay zany hoe hitadiavana olona mpividy mbola tsy fantatra zany hoe iza na iza fa hoe hitadiavana olona mpividy fa nandritra ny famotorana zay natao moa zany rehefa nandeha ny enquête hatreto zany tsy mbola ny dénoncé exact zany hoe irana na rano ohatrany hoe nandeha fotsiny zany hoe hitady olona mpividy. Efa naverina amin'ny tompokavana ilay tolapaty izy mirahalahy kosa efa natao famotorana tao amin'ny gendarmerie pirenena ary ho atolotra ny fitsarana. Fa lafim-baovao avy eo anivon'ny gendarmerie pirenena izay hatrany no entintsika nohizana ny fotoana naranao teto amin'ny vaovao teto amin'ny radio télé ka fa misy ny zandary iray zay novonoy ny dahalo araka ny vaovao zay hitantsika iny namoaka fanambarana avy hatrany ny avy eo anivon'ny gendarmerie pirenena ny lehibe ny zandary atao anatin'ny faritany ny Mahajanga colonel Beivoka Fieders ka dia nanohina ny maro izany fanambarana zay nataony ity tompon'andraikitra eo anivon'ny gendarmerie pirenena ity izany ka dia misy ihany koa ny fanazavana zay anoentiny mikasika an'izany teny navoakany izany amin'izao fotoana izao satria nisy ny fampiantsoana mpanao gazety zay nitanterahiny omaly tao amin'ny bureau fiasany. Nidina tany antoerana tokoa zany zay noho ny fisian'le fahafatesana zandary tany Ambatoboiny ary efa tonga tany zany zay nahita maso fa ay le zandary zany no tetehana le lohany ary amin'ny partie anakiroa mihitsy zany no tetehana taminy avy ao aoriana amin'ny lohany sy avy ao aloha ary ny voamasony zany ny sorin'ireo dahalo avy eo ny tapahana zany ny tongony ilany hita zany fa tena nandalo fijaliana mafy le zanakay ary zay indrindra zany no amerenako ny atsika vahoaka fa lasa nampisavorovoro ny vahoaka teto Mahajanga ny déclaration nataoko mialohany andehanany amankany everiko hoe nanao erreur zaho ary raha azoko atao aza dia ifinako aminareo vahoaka zany satria amin'ny maha rain'le zandary ahy no namoako an'izay satria ny zanako ve torturena mafy be ohatran'izany de zay le émotion lasa tafiteny zavatra diso fa eto zany dia tiako zany manamafy fa ny zandary dia manana devise de le hoe tanindrazana sy lalàna izahay dia tsy maintsy manara-dalàna izany hoe raha misy zany ny fatratrarana an'ireo dahalo na vitaniny loza iny dia tsy maintsy atao enquête ary atao ny fanadiadiana mba ahafahana mahazo porofo dia tsy maintsy aterina amin'ny tribunal na izany nefa misy fotoana azo ampiasana ny fitaovana eo am-pelantananay misy lalàna zany ahafahana mampiasa an'izany ka aoka atsika zany tsy hisavorovoro zay ngamba ny azoko ambara mahakasika ny raha fahafatesana zandary tany Ambatoboiny. Fa ity misy filazana zavatra very zay vakina amitsika amin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao izao saky mainty iray no adino tao anatin'ny taxi zay niainga teo Mahabibo nankany amin'ny village touristique zay ahitana appareil photo Canon sy passeport zay misoratra amin'ny anarany izy izay benera iangaviana indrindra ianao tompoko zay mety mahita an'izany mba hiantso ny laharana 032 86 418 65 na 033 41 130 33 fa tsy misy ny arakaraka ary omena valosoa zay mahita an'izany misaotra tompoko. Vaovao an'ny mpitandron'ny filaminana izay ihany mifandraika indrindra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ity vaovao manaraka ity efa misokatra ny taom-pambolekazo eto amin'ny faritry Boeny amin'izao fotoana izao ka dia nitondra ny anjara borikiny ny avy eo anivon'ny polisy pirenena eto Mahajanga tamin'ny maraina teo
nisy ny etsika fambolekazo zay mitanteran'izy ireo teny maharogo hoilirany menjanary volony polisy pirenena teto ataptanàna ny Mahajanga androany zoma fa 4 ny volana janoary taona 2024 ny polisy rehetra manerany Madagasikara no nanao ny etsika fambolekazo io ary tsy latsa-danja tamin'izany isika teto ataptanàna ny Mahajanga ka ny farimbony nakany marogo ireo polisy pirenena ny maraina teo nanao ifambolekazo io fa saripady zany tontolo iainana zany ka dia raisinay adidy amin'ny mpitandro ny filaminana anay ny mandray anjara amin'ny fambolekazo akoatra ny fambolekazo ny rahana tamin'ny région taty zany dia nanao manokana koa zay police nationale amin'ny toerana marogo ty Majunga 2 ka dia tanteranay androany zay ary zay isa-taona dia manao foana araka le teniko teo ny fandraisana anjaran'ny police nationale ny zava-dehibe zay zany no tanjona amin'ny izy ty maromaro zay tonga eto 570 zay ny totalinay akoatran'ny manao service any amin'ny ville sy manodidina ny tanàna moa zany tsy maintsy asiana olona any ny akoatran'izay dia nakaty daholo ny rehetrarehetra nanao an'izay fanatanterahana ny adidy zay tafiditra amin'ny fiarovana ny tontolo iainany izao etsika ataon'ny polisy pirenena eto ataptanàna ny Mahajanga izao ny taleparitry ny ala kosa ny tompon'andraikitra amin'ny fanaraha-maso amin'ny akasia izay navoly ireo fotoana zay afana misoratra anarana amin'ny fanadinana ara-panjakana CPE BPC izao fotoana izao hatramin'ny volana martsa 20 sy 20 iny mbola mitoy ihany koa ny fampidirana ny anarana ao anatin'ny lisy-pifidianana sy ny fifanaovana ny fitsarana amin'ny tetivohitra omaly nisy ny fampiatsoana mpanao gazety zay notanterahiny lehibe ny fokotany antany masazy fanadiadina zay arahintsika misy ny resadresaka zay ny fanaovana tamin'ireo olona mikarakara ny resaka certificat de résidence sy ireo vahoaka zay mampiditra ny anarana ao anatin'ny lisy-pifidianana tazana teny amin'ny fokotany antany masazy avokoa izay rehetra izay nandritry ny ity resaka zay ny fanaovana tamin'ny lehibe ny fokotany ity ilaharana ny fanamboarana ny taratasy fanamarinam-ponenana eto amin'ny fokotany ny antany masazy ity certificat de résidence ity mandeha be ny fanamboarana azy io amin'izao fotoana izao eto amin'ity fokotany izay nitsodiana ity satria dia mikarakara ny io antota taratasy io avokoa ireo ankizy rehetra anala ny fanadinana ara-panjakana amin'ity taona 20 sy 20 ity tazana teto avokoa na ny ankizy mpianatra eny fa na ny ray aman-drenin'izy ireo izay anamboatra karakara dossier dia aka certificat de résidence amin'ny BPC mianatra CGN tamin'ny Malandy satria izy amin'izao fa nanina izy tsy tazana eto tsy tazana eto izy satria mandeha mianatra izy amin'izao dia voatery tsy maintsy tena ray aman-dreny zany no mitsangana satria mianatra le ankizy mama Priska ny antondrika eto amin'ny fokotany tompoko ny antondrika eto amin'ny fokotany tompoko dia andeha anamboatra dossier ny mpianatra karakara certificat de résidence ny ilana azy dia anala BPC le zanako dia ilaina mianatra ao amin'ny masera auxiliatrice dia etsankilany mbola mitoy ihany koa ny fampidirana ny anarana ao anatin'ny lisy-pifidianana raha ny eto amin'ny fokotany antany masazy betsaka ireo olona hitanay teto nijery ny anarany sy nampiditra ny anarana ao anatin'izany lisy-pifidianana izany andeha hita hijery ny anarana ao amin'ny lisy-pifidianana tompoko misy tao nisy tsy tao dia zay zany no hoe verifieko ny anaka na ao na tsy ao amin'izao le manjary tsy olo-pirenena manko anao raha ohatra tsy mifidy sady mba manintsika ihany ny eritreritra hoe malagasy zao ve dia olona monina ao amin'ilay fokotany dia tsy anana karatra fifidianana zay ny tena hoe antony iverifieko ny anarako amin'ny lisy-pifidianana
mbola mitoy hatramin'ny faraiky amin'ny telopolo ny volana janoary ny fahafahana manaramaso ny anarana ao anatin'ny listy mpifidianana sy mampiditra izany ho an'ireo izay mbola tsy ao anatin'ny listra dia okantsika zany tokotany ny atrany masazy mba ho tonga hijery ny anaranareo atao anatin'ny lista ary raha mbola tsy tafiditra oka mba ho tonga soratra ny anaranareo fa mbola mandray anay zao jusqu'à le 31 da indrindra moa ny olona vao nifindra ny tanora vao feno 20 taona eo koa le fanaovana kopy ny eto amin'ny fokontany antany masazy ahitana bureau mpifidianana roa mizara ao anatiny vakiparitra 5 ireo vahoaka mipetraka ato anatiny ity fokontany ity mandray vahiny ny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'izao fotoana izao vahiny tompotrano izy ity Tatiana no vahintsika eto miaraba Tatiana tonga soa eto amin'ny plateau ary miarabanao anise dia miarabantsika rehetra ny tokantrano any a zay manaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RTN amin'izao a raha toka tratraka eo mpisakafo any ihany koa nareo dia mirarisoanareo azo tomany mandeha matetika eto amin'ny fahitalavitra ihany le fampahafantarana ny etsika ny fety manaraka zay ho avy dia ny Saint Valentin amin'ny 24 ny volana febroary izany Saint Valentin zany dia mikarakara etsika ny eto amin'ny radio télé nakay aiza ho aiza tsika zao ny amin'ity etsika tiako anao ty zany hoe efa ao anatin'ny fanomanana sy tena fikarakarana satria raha arakin'izay fanampafantarinay teto ihany a dia manomboka amin'ny voalohan'ny volana febroary no andeha eto amin'ny fahitalavitra izay fandaharana izay a ary tsy farana raha tsy amin'ny 14 ny volana febroary zany hoe amin'io andro ny fetin'ny mpifankatia io efa mandeha ny fanomanana araky ny ireny fampafantarana izay fanalefanay ireny ihany koa hoe misokatra ny fisoratana anarana eto moa zany dia isorana be dia be ireo izay tonga na maly ny antso nandray anjara tsy salasala nanoratra anarana eny fa na ireo ihany koa izay tonga na ka ny andinidininy mahakasika an'izay dia ny tena hatongavana moa amin'ny tsy androany ity dia mampatsiahy an'ireo izay fa tonga ny soratra anarana ho eo teo ny fivoriantsika rapitso sabotsy amin'ny 6 ora maraina zany hoe azadino satria io no fivoriana tokana izay afahantsika mandamina ny programa rehetrarehetra mahakasika ny tournage sy ny zavatra rehetrarehetra izay atao zany mandritra n'io fandaharantsika io dia miditra amin'ny andiany faharoa tsika zao tiako anao andiany faharoa mazava azy fa efa nisy ny andiany voalohany ino no mety mampiavaka ny tamin'ity ndray mitoraka ty raha oharina tamin'ny taondasa deuxième édition tokoa sika zao amin'ity taona 20 sy 10 ity ny mampiavaka azy dia misy tokoa satria raha tamin'ny taona lasa dia mahakasika ny ireo zany hoe ireo ray aman-dreny no tena voakasika tao anatin'izay efa mananjanaka efa manana expérience kokoa any amin'ny 10 taona ny mihoatra any raha tamin'ny taona lasa fa amin'ity kosa dia natokana indray ho an'ireo tanora zany ho an'ireo tanora mba ahafahan'izy ireo mifanakalo mifanampihevitra ihany koa asa mba maro dia maro ny zavatra ho hitantsika ao karazana kilalao madinidinika izy io activité collectivité maro samihafa dia afahantsika mifampizara ihany koa ao anatin'izay hoe ahoanahoana ny mahakasika an'ireto tanora reto afaka tena miseho sehatra tokoa very zareo manaporofo antsika n'izay fankatiavany sy fiarahan'izy roa izay hoe tena atraiza sy atraiza izay rehetrarehetra izay ankoatran'izay moa ny mpiara-miasa dia maromaro ihany koa amin'ny tiany andiany faharoa ity ny loka ihany koa dia miavaka noho ny tamin'ny taona lasa dia ny fanentanana re fanentanana mba ahafahantsika ihany koa andreo zay mbola maneritreritra ny soratra anarana manahoana mbola azo atao ve zay fanamafisana ihany koa nylay fivoriana araky ny fanambara teo izay indrindra raha ohatra zany ka misy hoe zao vao maheno mahita hoe misy an'izay fandaharana natokana ho an'ny Saint Valentin zay dia tsy manina mihitsy fa mbola afaka tonga aty amin'ny radio télé nakay ianao etya tsara mandroso ambony eto pitany izona vaovao tonga misoratra anarana satria dia mbola mandrehanao izay androany zany no farana satria dia rapitso asabotsy amin'ny 6 ora maraina no fivoriana mahakasika an'io fandaharana io dia tona moa zany dia makasitraka atsika rehetrarehetra tsy ny salasala isorana indrindra ihany koa ireo mpiara-miasa anisan'izay hôtel restaurant chez tranquille ny carambole d'Ariança Beauty Hussein Photo ireny rehetra ireny dia isorana sy ireo izay mbola maniry ihany koa ny
mpiara-iasa aminay ato anatin'ity fandaharana tiako de deuxième édition ity dia aza misalasala raha manantona anay na miantso anay ihany koa fa azontsika atao tsara ny miara-miasa ao anatin'ny fandaharana satria dia natao atsika rehetra ihany koa izay sehatra izay. Fantanina tsetsatsetsatra tsy haritra mialohan'ny tena isa raha atsika vao resaka teo ny tanora no jerena manokana indray amin'ity taona 2024 ty eo amin'izay resaka fitiavana izay 20 taona hatramin'ny 20 taona ny voaresaka any anatin'ny fampafantarana ny momba ny fandaharana tiako ianao mandeha eto amin'ny fahita lavitra misy maherin'izay any 70 taona 70 taona ohatra manana eritreritra indray anjara amin'ilay fandaharana ferana ve zany hoe natao izy ty hoe natokana ho an'ny tanora kanefa ny ana 70 taona ary ianao mbola afaka sokajiana tanora foana fa ny tena anton'izay tanora zokany any ny fisafidianana an'izay mantsy hoe misy ny activité maromaro mety hoe fananana majinjinika tsy dia hoe zavatra mavesatra be fa fananana majinjinika tseroa nefa ianao raha ohatra ka maniry manahitaeta ny lalao ao anatin'io fandaharana io andray anjara tsy manina fa mandray anao izahay mandray anao mpitiavana ao anatin'ilay fandaharana tiako ianao. Eny ary isaorantsika Tatiana nanaiky ny vahiny teto amin'ny plateau radio télé nakay tamin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao izao dia mankasitraka mankasitraka anao ary mirary soa atsika rehetra ny tokantrano. Toizantsika ihany ny vaovao eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena eo amin'ny taranja basketball na ho an'ity taona 2024 ity miainga indray ny fifananana fiadina ny amboarany filoham-pirenena eo amin'izay taranja basketball na izay araky ity tantarainy Wilira no menjanary ity. Ny toy nanomboka ny lakamisy 20 ny volana janoary 2024 lasa teo iny ny coupe de président eo amin'ny tontolo ny basketball ho an'ny zone nord raha nahato no ny olana nisy teo amin'ny kluba ny AS Victoire tamin'ny fiaonany tamin'ny Sebam nisy ny fanapa-kevitra noraisiny ligue ny basket tamin'izany amin'ny ampiatony tsy andraisany mpilalao efatra tao amin'ny kluba ny AS Victoire izay voalaza fa nanao entuge tsy nanaiky ho fanapa-kevitra io ny talepatry ny tanora sy ny fanatanjahantena ka io no antony nampiatona io lalao io no ny fifampiresahana nisy tamin'ny rotonta dia nitoy ny lalao ary miatra ny sazy izay nahazo ny kluba sy ireo mpilalao izay voakasiky ny kodisy ny ligue ny baskety mitoy araky izany ny coupe de président eo amin'ny tontolo ny basketball eto ataptanana ny Mahajanga ny fatelo ny volana febroary ho avy izao no anaovana ny fiaonany amin'ny dingana manaraka eo amin'ity tontolo ny basket ity izay ho tompon-daka ho an'ny zone nord no isolotena ny faritra Boeny. Fa eo amin'ny pejy politika kosa indray taona 2024 taona 2024 feno 4 taona tamin'ity taona 2024 ity ny nitondra ny nafiloha-pirenena ny filohan'ny Republikan'i Madagasikara Hery Rajaonarimampianina nisy ny etsika mo izay anotanterahina tao amin'ny lapam-panjakana Yavlo Maly no nanaovana an'izany etsika izany izay narana ny vantana ihany koa tamin'ireo fahita lavitra rahavavy izany etsika izay notanterahina izany manoloana n'ireo vahoaka maro ny mpanao politika sivily sy miaramila dia nanotrona an'ity etsika ity avokoa fitian'ny Crépin Andrianjafy amintsika atao anatin'ity fanadidina manaraka ity ny zavanisy sy ny zavatra teny nisongadina nandritra n'izany fiaonana tamin'ny filohan'ny Republikan'i Madagasikara Hery Rajaonarimampianina izany. Tanjony drafitry ny fisandratra ny fampantsona ny taona 3 ny ampidina ny tany ny fantrana eto Madagasikara hatramin'ny 3 isanjato amtombona hatramin'ny avy telo eny ihany koa ny Arikarena Faobe raha manodidina ny 5 tapitrisa eo ireo karazana asa iforona amin'izany fotoana misy safidy kosa ireo fanamby lehibe no faritana ao anatin'izany ny drafitry ny fisandratra ny 3 izany ny fambolena ny fitrandrahana ireo zavamaniry sarobidy ny jony sy ariana kibony tany ny industria ny fizahantany ary ny vato sarobidy misy maro izy ireo be dia be fa fito ihany no sarotiko satria zay ny verina fa hitondra amin'izay fanosoana izay ary inona ny tanjony zany rehetrarehetra zany dia zao ny anatsarana ary ny anatsarana trany
ny farim-piaina ny isan'ny tokantrano eto Madagasikara. Reo ny zavatra ilaitsika ireo. Ny fanamby voalohany dia ilay nataoko hoe tsy maintsy manana fomba fijery matitra isika, iraisana isika, manana ilay ambo ny olom-pirenena tsiraray avy ampandroso ny firenena. Io dia tena fanamby ny filoham-pirenena io tompoko. Ary ampitany amin'ny taranaka fara mandimby io. Oka tsika tsy varobarotra intsony. Hojerentsika izay fomba anaovana an'izany, fa tsy varobarotra intsony ireo vatosoa any Madagasikara izay amondrana tsy voavoatra. Mila amboarina ireny. Rehefa mandeha makany Thaïlande ianao, makany Dubai ianao, makany amin'ny tany maro samihafa ianao dia izao jerena volamena avy any Madagasikara, jerena safira avy any Madagasikara. Fa aiza le malagasy, aiza le ampopon'ny malagasy, aiza le fahaiza manao malagasy, aiza le asa tokony ateraka izany eto Madagasikara. Zay no fanambitsika. Nasiany filoham-pirenena resaka ihany koa ny lafiny ara-toekarena. Isan'ireo voafaritra ao anatin'ny ity drafitry ny fampandrosoana ny taona 3 ity. Izay ilana fanovana toe-tsaina izany ho iatrany ny fanazavany ny filoha mba ahafahana mahatratra ireo tanjona efatra ao anatin'izany. Eo amin'ny fitantanana ara-toekarena ny firenena tompoko lasy tompoko vavy dia mila mametraka faripampandrosoana itsika. Faritra mpandrosoana izay hitarika. Tsy midika koa zany hoe izay tsy voalaza eto zany dia tena adino any a. Tsy misy adino zany fa misy ny mpitarika ary misy ny manaraka. Oka izay mendrika, mana-pahaizana, mana-fahaizana manao nomena fahakitisana eo amin'ny andraikitra tokolasa tokoka. Tsisy jerena tavan'olona io. Tsy tokony jerena izay fiheviana na ara-politika na amin'ny endrika samihafa io. Fa tokony ho vokatry ny fifidianana amin'ny alalan'ny masontsivana. Zany ny tokony apetraka mba hisafidianana eo. Zany no ampirindry ny fiarahamonitsy. Natony taraka izany ny boky ahitana pejy 70 mirakitra ny drafitry ny fisandratra ny taona 3 eto Madagasikara. Taoriana ny fanadahadiana nataon'ny mpitondra teto Madagasikara amin'ny filan'ny vahoaka amin'ny lafin'ny fampandrosoana. Efa vita ny fototra ho iatrany ny fanazavan'ny filoha ary anoho izany maharitra ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Efa niasa isika, efa navita zavatra isika. Ary zany indrindra no mahatonga milaza antsika hoe manomboka izao dia mila viana maharitra isika. Raha mipetraka ny PND ka ho ana 5 taona dia hiandry azo tapitra ve vao iresaka indray ny 10 taona manaraka sy ny 10 taona manaraka. Ny farany dia hoe iza manatanteraka azy dia efa dia milaza fotsiny. Ny tenako voalohany aloha amin'izao fotoana izao satria izany filoham-pirenena, ny gouvernement, ao ny mpiasa-panjakana maro samihafa, ao ianareo sehatra tsy miampy le secteur public, ao ny collectivité territoriale rehetrarehetra izay ilaina manatanteraka izany asa fampandrosoana izany. Ary ao ihany koa reo mpiaraka amintsika les partenaires internationaux qui sont avec nous pour assurer avec nous et pour nous accompagner dans le cadre de ce développement. Nambaran'ny filoha fa ny fisian'ny crise politique ny CCS teto Madagasikara nitondra ny firenena ny krosofahana amin'izao fotoana izao. Tsy ilaina intsony ny fiverenana izany araky ny fanazavana. Je vous invite à dire avec moi et d'une seule voix en plus jamais ça. Et je vous remercie de votre main. Naharitra 7 minitra teo eo ny famelabelaran-kevitra nataon'ny filoham-pirenena tamin'ity fankalazana ny fahefataona na filoha azy ity tao amin'ny lapam-panjakana Iavoloha. Saika nazy fanazana avokoa ny sokajin'olona maro, ny mpandraharaha, ny mpanao politika, ny vehivavy, ny tantsaha, indrindra ny mpianatra eo anivo ny anjerimanontolo teto Madagasikara.
efa verina vakiny amitsika ity filazana zavatra very ity saky mainty iray no adino tao anatin'ny taxi zay niainga teo Mahabibo nankeny amin'ny village touristique zay ahitana appareil photo Canon sy passeport zay misoratra amin'ny anarany izy izay benera iangavina indrindra ary ianao tompoko zay mety nahitany izany mba iantso ny laharana 032 86 418 65 na 033 41 130 83 fa tsy misy arakaraka ary omena valosoa ianao zay mahita izany misaotra tompoko hoy ny tompony ity sac mainty zay very ity fa iverenantsika ny vaovao eo amin'izay apejy ny fanatanjahantena izay ihany dia mietsika indray ny ekipa zazavavy eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra amin'izao fotoana izao misy ny vaovao azo ambara ihany koa zay etsika karakarainy ireto ekipa zazavavy eo amin'ny taranja baolina kitra ireto ilirano menjanahary no mitatitra ny andindiny vaovao manomboka androany zoma fa 4 ny volana janoary 2024 hatramin'ny 7 ny volana febroary ho avy izao ny division élite de football féminine ho an'ny taona 2024 eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra mizara roa samihafa ny vondrona amin'ny ity taona 2024 ity eo amin'ny dingana fahatelo eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra vehivavy izay ho an'ny vondrona A ahitana ny som izay solitena ny faritra Boeny ny mifa solitena ny Analamanga Askuf solitena ny Otmatsiatra ny ASS Abnam solitena ny Analamanga ho an'ny vondrona B kosa ahitana ny AS Komato avy any Atsimo Andrefana Asot avy any Analamanga Askam avy any Itasy ary ny FC Prescoi avy any Vakinankaratra ny fatelopolo ny volana janoary ho avy izao kosa ny famaranana ny fifantsanana isambondrona ary ny fatelo ny volana febroary 2024 no anaovana ny lalao famaranana any amin'ny kianjany Carion any Antananarivo renivohitra avokoa no anaovana ireo lalao ireo eo amin'ny pejy politika iverenatsika amin'ity vaovao manaraka ity aparitaka eto amin'ny eto Madagasikara eto amin'ny faritra 2020 ny fikambanana antsoina hoe fitoniana toro eto Mahajanga no nandalovan'ireo tompon'andraikitra eo anivony izany fikambanana izany nisy ny famorina mpanao gazety zay nataon'izy ireo tamin'ny maraina teo teny amin'ny bloc administratif araky ny fanazavana voaray dia ilaina ny fitoniana ara-politika eto Madagasikara mba ahafahana miara mampandrosa n'ity firenena malagasy ity Aldora Kotorlal wapetraka eto Mahajanga ny fikambanana fitoniana toro izay iraka ny filopirenena malagasy hery Rajaonar mampianana mivady sy ny mpanolotsainy Andriamatombola Rajaona tsy mana politika ity fikambanana ity fa iompana tanteraka amin'ny asa sosialy sy fanampiana ireo olona sahirana eny anivon'ny fokotany tsirairay avy ny asa rehefa aveo dia mijery manao identification ireo olona sahirana any amin'ny quartier any na fiarahamonina any zany ny anatin'izay ny Kanjazakamboty anatin'izay ny Beantsa ny Reny Marary amin'ny hôpitaly avy lavitra izy fa tena efa reraka tsy matosika le fanafody reny zany no rejerevanay dia ampinay amin'ny zikely antananay dia tiako resana dia satria ny filoham-pirenena dia miasa hatsany izy amin'ny lafiny maro ka tsy nadininy koa zany zay sosialy zay dia anisan'izany zany zahay ny raha nitatia hanaonjay asa zay ilaina ny fitoniana ara-politika eto Madagasikara mba ahafahana miara mampandroso ity firenena ity zay koa novako antsoavo amin'ny pretendazana amintsika zany hoe aoka tsika mba samby ibanjina amin'izay ny hoavy ny ty Gasikara ty ny manao ady hevitra sika amin'ny resaka fampandrosoana fa tsy hoe anao ady la politika foana eto Madagasikara na andeha hoe iantsy fotsiny nefa tsy mitondra vokatsoa ho an'le firenentsika le izy fa tokony mba miara mifarimbona amin'ny fampandrosoana zay ary matokony mba samy manjay andraiky zany amin'izay tanjify azy ao anatin'ny fiarahamonina misy anazy ao fijerevana ireo olona sahirana ny zikely antananao ataovo mba ahafahantsika miala amin'izay fantsana zay waparitaka amin'ny faritra Romborapolo eto Madagasikara ity fikambanana fitoniana toro ity ary ampandroso ny asa sosialy eny anivon'ny faritra no tanjon'izy ireo
dia zay ny koa tompoko lasy tompoko vavy ny masaka azy natolotra tamin'nyty antoandro ny zoma fa 4 ny volana janoary taona 2024 ity mankasitraka anao nanaraka ny antsipri ambavao hatramin'ny farany teto amin'ny radio telenakay isorana ihany koa ireo mpiaramiasa ny teknisiana sy ny mpanao gazety namana zay nanampy ka nahafahana nanolotra nireny antsipri ambavao teo ireny manome fotoananao ny sampany fampalaram-bavao amin'ny valora alina indray ny vaovao amin'ny fiteny paritra veloma tompoko.